Misy autorisation ny vidy volamena manolotra anao ny logité. Safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araha mampilaminana ny logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanme. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Araha mampilaminana ny logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, mamy hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zava-maniry ny savony Céline ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra indray amin'izao faharoa ambin'ny folo ny volana desambra izao tonga soa tao anatin'ny logité ireto avy hatrany lohateny ho an'ny tapany voalohany. Ankoatran'ny katarakta dia anisan'ny mitarika amin'ny fahajambana ihany koa ny diabeta raha toa ka tsy voatsabo ara-potoana. 70 taona vary mahatratra 70 taona no nisy nanody ny vary natokana ho an'ny fanampina ny faritra Melaky Betsiboka sy Sofia nametraka fitoriana no io ny BNGRC. Tsy marina ny filazana fa misy voany ambalavelona ny mpianatry ny CEG Analamahitsy ho ny taletsekoly eny an-toerana. Mandritra ny fankalazana ny fetin'ny Krismasy sy ny farantaona, misy ny paikady manokana apetraky ny ao anivon'ny Gendarmerie Pirenena isaky ny faritra eto amintsika. Fanotofatany ao amina faritra iray ao Sambava izay nitarika resabe mitondra fanazavana ny ben'ny tanàna Toto François. Any ivelany any New York dia nitrangana asa fampiroroana omaly tsy nisy ny maty saingy nahatratra telo kosa ireo naratra vokatra izay. Marabanao tonga soa ato anatin'ny logité amin'ity takariva ity toitoy ireny ny mety ho vaovao hitanao anatin'ny actu mbola ho avy eo ihany koa ireo vaovao maro samihafa. Ao anatin'ny tapany faharoa dia resahantsika ny akon'ny fampisehoana ny farany herinandro teo misy ihany koa ny hoe ianao sy ny hafakely ary araka amin'ny Francis Turbo isika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Tapany voalohany kosa hitondranay sy Rindra Tahiry ny vaovao. Makasika indrindra ny fahajambana no resahantsika ankoatra ny katarakta dia anisan'ny mitarika an'izay fahajambana izay ihany koa ny diabeta raha tsy voatsabo ara-potoana. Azo sitranina tsara nefa izay areti-maso vokatry ny diabeta izay araka ny fanazavan'ny mpitsabo iray eo anivon'ny Amadia nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahitana tamin'ity andro an'ity no nanazavana izany ary dia isan'ireo nanatrika izay indrindra ihany koa ary mitatitra ny vaovao Soniandry Anirina sy Kasambola Manana. Mahatratra 2,1 isan-taona ireo olona tonga mizaha maso ety amin'ny HRA. Ny 200 ireo dia voan'ny katarakta avokoa. Ankoatra ny katarakta nefa dia mitana ny larana voalohany maneran-tany ny retinopatie diabetika, areti-maso vokatry ny diabeta izay mety mitarika any amin'ny fahajambana ihany koa raha toa ka tsy voatily ara-potoana araka ny fanazavany mpitsabo iray teo anivon'ny Amadia androany. Rehefa indraindray le fotoana zany mandeha ny fotoana ilay olona tsy mahalala hoe diabetika koa nefa misy ao anatiny eo dia metraika amin'ny maso. Maso zany tova voalohany voakasika ny diabeta ary antony voalohany eran-tany mahajamba ny diabeta.
dia satria izy io hoentina mandramaty dia zay mba hoe toetena azy satria rehefa tsabony izy a rehefa lamina izy a dia tokony salama tsara le olona dia tokony voasoloka le aretina sanatria hoe mety voka-dratsy ny diabety. Azo sitrana tsara nefa io areti-maso vokatry ny diabety io raha fantatra mialoha saingy noho ny tsy fampiny enti-manana dia marisarisa manao fitiliana ny ankabeazan'ny olona. 10,000 ariary ny sara-pitiliana diabeta ary manatombo ray alina ariary izany ho an'ny fizahana raha toa ka voamarina fa voan'ny diabeta. Satria raha misy olona voan'ny cataracte araisina an-tanana, raha misy olona voan'ny rétinopathie diabétique araisina an-tanana, mamatsy solomaso zay amin'ny vidiny mirary. Manao fitiliana zay zao any amin'ny sekoly, any amin'ny EPP rehetra, mandritra ny 3 taona. Jery ny problème tsy zeny raha misy olana ara-pahitana dia matsy solomaso anko amin'ny vidiny mirary eny amin'ireny EPP reny. Io zao izy hita io ny maso ataoko kely eto mahita sa ohatra manjava nahiratra mahita tsara arataontsika mianako zao izy any tsara jeran'io zao mitovy amilety io ile ray makany amin'ny dokotera zany aloha efa nandeha tany tamin'ny voalohany dia efa mandovoly dia efa mieritreritra hoe efa mety ho lany andro le solomaso dia tia mo maimaipoana dia manatona telo satria tia mbola amin'ny heritaona vao zay vao lany andro dia manatona telo fa satria tia maimaipoana. Za efa nanao solomaso taloka dia na eno antia dia nakatỳ indray amin'le fahefa mividy ato manko hoe izy mirary le vidin'le solomaso. Vina napetraka hatramin'ny taona 2024 ny anafoanana ny fahajambana vokatry ny areti-maso. Androany moa no nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahitana teto amintsika. Loha hevitra tamin'izany ny hoe azo atao sy tokony ampiarina ny zo ho amin'ny fahitana. Fa ho an'ireo olona manana fahasahiranana amin'ny fahitana izay tokoa dia mbola betsaka ny olana sedran'izy ireo. Mbola sakana tsy hafan'ireo jamba miaina tahaka ny olon-drehetra eto amintsika ny tsy fahampiany fitaovana izay natokana ho azy ireny. Nisy ny tafatafa izay niarahany Sonia Andriamirina sika sa mbola manana tamin'ny nantenaina ray mpianakaviana iray izay nanana olana ara-pahitana efa ho 20 taona izao fanadihadiana azy. Izy no Rajao Narsan Ramosa sorofina antenaina Abel, 4 taona izy ankehitriny, manambady ary mananjanaka amin'ny rahavavy. Feno 20 taona izy no tsy afaka nahita intsony satria niendaka ny anak'Andriamasony. Niova tanteraka ny fiainana nomboka teo ary voatery lasa nianatra ny fomba fiainan'ny jamba. Tamin'ny voalohany vao tsy nahita aloha za dia mbola kely moa tamin'izany dia averiko hoe tsy maintsy mandalo an'izany daholo ny olona rehetra. Fa rehefa tsy nety afaka mihitsy ilay izy dia nikorotana ihany ny saina satria ny ankizy rehetra mandeha mianatra mivoaka ny trano. Za tamin'izany nijanona tao an-trano dia tamin'izany ary dia efa nanomboka nanana tibitiby hoe ahoana ary za ahoana ny mety ho fiainako anerenany. 12 taona nantenaina no afaka CEPE tao amin'ny sekolin'ny jamba tany Antsirabe. Niverina nanio ny fianarany teto Antananarivo izy avy eo ary afaka BEPC teo amin'ny 17 taonany. Rehefa nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat kosa ny tenany dia nisafidy ny andalina ny lalam-piofanana momba ny toe-karena teny Ankatso. Teo amin'ny maîtrise izy no tsy maintsy nijanona na dia naniry mafy ny mbola hanohy azy noho ny tsy fahampian'ny boky natokana ho an'ireo jamba. Fa ny olana tamin'izay resaka documentation zany zay mbola tsisy mihitsy zany moa ny ouvrage na azo voadika amin'ny soratra biray dia nanapa-kevitra nijanona dia niteny indray zany nandeha nitady asa. Ny tsy fahampian'ny fitaovana natokana ho an'ny jamba io no mbola olana eto amintsika hoy nantenaina. Sakana goavana indrindra aloha izay hatramin'izao mbola tsy hita izay vahaolana dia ny perception ny olona manodidina. Be dia be jamba teo ny fianarana fa voasakana tsy hoe tsy afaka mandray jamba izay ahoana fomba ampianarana anio ohatr'izany zany dia ohatra izany koa ny asa amin'ilay perception. Misy orinasa nge be dia be misy zavatra tena tsy ilana maso mihitsy hoe na manao mise en carton mise en sachet azony jamba atao fa izany zao tsy mbola misy olona eritreritra hoe ampiasa jamba fa matériel de compensation ohatr'izany zao ny tehana fotsy tsy mbola misy mivarotra eto na lafo dia lafo zany manafatra 52 € zao ny vidina tehana fotsy atonina na
misy koa mantsy hoe araka ny refy tsy nahasakana azy anefa izany ho an'ny antenaina dia fianarana ny fiainana ankoatra ilay maîtrise en économie dia nianatra manokana momba ny fandrindrana ny loza voajanahary na ny GRC any koa izy niezaky ny nampiana-tena ihany koa izy ankoatra izay ka mahafehy ny logiciel informatique natokana ho an'ny jamba amin'izao fotoana. Quel mécanisme faut-il mettre en place pour assurer la prise en charge des personnes en situation de handicap dans le processus de la gestion des risques et des catastrophes? Marina fa miasa ao ministera am-ponina izy efa hoenitaona izao ary na eo azy ireo olona samihafa iraisan'ireo olona jamba eto amintsika dia mianan-kalalahana ary tsy nataony sakana tsy hivoarana velively mihitsy izany eo amin'ny fiainana. Izay mahakasika an'iny fa lafim-baovao hafa indray kosa vary 7 am'zato taona no nisy nanodina vary izay natokana ho fanampiana ny faritry Melaky Betsiboka ary Sofia. Nametraka fitoriana noho izany ny birao nasionaly misahana ny loza voajanahary na ny BNGRC automasina olona telo no voasambotra ka nidoboka amponjavonjomaika tao aorian'ny didina avoaka ny fampanoavana ny 4 Desambra teo hatramin'ny andro any vary 7 taona ny tafaverina amin'ny BNGRC ary mbola karohina ny vary izay manodidina ny 720 taona raha ny fampitam-baovao dia piasan'ny birao nasionaly misahana ny loza voajanahary ihany ny iray tamin'ireo tompon'antoka tamin'ny ary tompon'andraikitra iray tamin'ny fitaterana ny vary ny iray hafa hiakatra fitsarana ny raharaha amin'ny alakamisy 14 Desambra izao. Mbola misy ny vaovao sosialy maromaro miandrantsika aorian'ilay totoka-marotra ireto. Mitoetra ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny logité eo amin'ny lafiny sosialy ary dia nanamafy ny taletsekoly ny CEG Analamahitsy fa tsy marina ny filazana fa misy voany ambalavelona ireo mpianatra ao amin'ity CEG ity. Resaka tositra tsy fampinitany siramamy ary ihany koa aretim-po ireo kosa no voalaza fa nahatonga ny tsy fahasalaman'ireo mpianatra izay misafidy tomirahavavy teny an-toerana nanao ny fanadihadiana mikasika izay miaro soa rojo ravaka sy doda raha tsarinjato. Miaiky ny talen'ny CEG Analamahitsy fa nisy narary ny mpianatra teto amin'ny sekoly fitomirahavavy izy ireo ary saika iray kilasy ny ankamaroany. Na izany aza nefa amafisiny taletsekoly fa tsy voamarina hoe ambalavelona ny nanjoa ireo mpianatra fa sendra ny fanandry fotsiny ny fotoana ny etsehany aretin'izy ireo. Misy kahana zaza tena marary fo izy dia raha vao manao effort physique izy na misy émotion tampoka dia marary izy. Misy sasany koa le anankiray voalohany zao hoe anémique izy dia nanao effort izy dia safotra dia le anankiray nahita an'le anankiray safotra dia safotra ihany koa dia izay nananaka malemilemy rehetra zany tamin'izay fotoana izay dia narary daholo izy fa tsy kahana ambalavelona le teto. Nentina namonjy toeram-pitsaboana avy hatrany ireo mpianatry ny CEG Analamahitsy narary ary nambara ny mpitsabo nandray an-tanana azy ireo fa azo nositranina tamin'ny fanafody avokoa ny aretin'ireo mpianatra. Ny fahatongavana izy teo aloha dia tena hoe bataina izy avy any fa raha izay mijery rehefa mijery izay dokotera zany raha ny fahitana azy dia tsy fampiany tany siramamy avy aminy satria mety miala avy any an-trano izy mety hoe tsy misakafo izy fa mety hoe maika loatra ohatra zany dia tsy ara-dalàna tsara le sakafo hoaniny. Isoroana ny trangana olana tahaka izao sosikevitry ny tompon'andraikitry ny sekoly ny tsy andefasana ny ankizy any am-pianarana raha toa ka tsy azo antoka tsara ny toe-pahasalamany. Fa mandritry ny fankalazana ny fetin'ny krismasy indray kosa sy ny farantaona dia misy ny paikady manokana izay ho apetraky ny eo anivon'ny Gendarmerie pirenena isaky ny faritra eto Madagasikara. Isan'ny fepetra ho raisina mandritra izany ny fanatevenana ny isan'ireo mpitandro ny filaminana iasa eo ihany koa ny lafiny fifamoivoizana nanazava ny andindinina izay tontolon'ny fandriampahalemana mandritra ny fety izay tamin'ny miora miarin-jatovo sy misy razafin-jatovo ny jeneraly Andrianjanaka Njato Arsoa lehibe ny farim-piadidin'ny ny Gendarmerie pirenena eto Analamanga. Ho atevena ireo mpitandro filaminana miasa amin'izao faraparan-taona izao ho any amin'ireo faritra rehetra eto Madagasikara ho ny eo anivon'ny Gendarmerie pirenena ho an'Antananarivo sy ny manodidina. Isy ny fepetra manokana akoatra izay fanatevenana ny isan'ny zandary izay.
itombo ihany koa zany mazava ho azy ny fiara zay hiasa any amin'ireny toerana reny mba afahana manao an'ilay fitsirena mandeha fiarakodia dia efa misy fepetra ho raisina manokana zany eo amin'ny fandefasana olona manampy an'ireny olona reny zany mba hatsaratsara kokoa an'izay zavatra zay. Tsy ny fandriampahalemana amin'ny ankapobeny ihany fa ny fifamoivoizana eny an-dalana ihany koa dia efa misy ny paikady entina mandamina izany ho ny anivon'ny zandarmeriam-pirenena. Isy ihany koa fepetra manokana ho raisina zany nahita moa nareo teo zao fa voanazo an'ilay atao hoe lunette misy caméra zahay eritreretina tena mampiasaina tsara mihitsy tsy izy iny atoato mba hijerena hoe izay siza moa no manao zavatra hafahafa eny an-dalana eny dia iny moa tsy ho tenenina hoe atao ahoana ilay izy na atao ahoana fa ho ampiasaina zany io ato anatin'ny faraparan'ny taona ty dia hitantsika eo ihany ny vokany. Manentina hatrany eo anivon'ny zandarmeriam-pirenena fa raha toka misy ny trangany zavatra mampiayay any anivon'ny fiarahamonina ianantsika dia tokony isika nantona avy hatrany ny mpitandro ny filaminana. Tanjona amin'izany ny mba iainany rehetra fankalazana ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona anatin'ny fahasambarana. Anatin'ny sosialy hatrany mahakasika ny tsy fanjarian-tsakafo indray asy-panovana ny lalàna mirakitra ny famokarana sy ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mba hahafahan'ny mponina mamokatra bebe kokoa. Anisan'ny ladiniky ny APM SAN na ny fikambanan'ireo solombavam-bahoaka sy mpanao lalàna androany izany anisan'ny nanatrika izay ary mitatitra ny vaovao amintsika i Pierre Dina Razafindramanana sy Misa Razafinjatovo. 10 isanjato ny malagasy no tratra ny tsy fanjarian-tsakafo raha ny salanisa farany voaray. Ireo zaza amam-behivavy no tena voan'izany. Ilaina araka izany ny fijerena kaiky sy ny fampiarana ny lalàna miaro ny zon'olombelona mba ahafahany misakafo ara-dalàna hoy ity mpanao lalàna iray ity. Io lalàna io izay tsy nasiam-panamboatra na antaona maro izay. Anome ohatra anankiray ohatra aminao fotsiny azo ny ohatra zao dia hoe averina zany le hoe fanerenan'ny olona tsirairay avy zany hoe ny olom-pirenena afaka mamokatra zay le hoe population active dia reny olona afaka mamokatra rehetra reny zany dia hoe tsy maintsy mamokatra tsy maintsy miasa amokatra ho an-tany razana amokatra mba hiveloman'ny vahoaka ao aminy dia zay zany zay asa anankitelo zay zany tsy maintsy ataontsika hoe atao ny lalàna apetraka ny lalàna fa tsy maintsy atao koa ny asa ary rehefa aveo dia tsy maintsy entanina koa nefa ny vahoaka. Najory ihany koa ny APM SAN na fikambanana iray natao hiady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara amin'ny alalan'ny lalàna misy no ahafahany manantanteraka izay asan'izay. Kendrena hatrany mantsy mba hifanaraka amin'ny zava-misy ny lalàna. Amin'ny maha olom-pirenena ny ireo député sénateur ireo ataoko hoe tsy hoe tsy fantan'ilay izy fa didiny rehetrarehetra ny manaitra ny tenany foazina hoe tandremo fa mila filaminana ty firenentsika ity satria misy ady hafa tena tokony hatrehantsika ao dia ny ady amin'ny tsy fampianary-sakafo sy tsy fanjarian-tsakafo ataoko hoe zavatra lehibe zany tsy androany zany nitratrantsika fa nisy nanakorotana an'izany dia ny tsy fahampiny tsy fahatomombanany ny fikorotanana teto amintsika ka nahatonga ny reny. Nisy atrikasandroany niarahan'ireo mpanao lalàna sy solombavam-bahoaka ary ny FAO nahafahana nizara sy ny fanakalo hevitra hanatsarana ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara ity atrikasa ity. Fa niteraraka resabe kosa ny fanadihadiana izay nataona haino manjery anankiray. Manoloana ny fanaratsiana be fahatany natao an'ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina dia nanao fanambarana nanakihana izany androany ireo vehivavy solombavam-bahoaka mpiara-miasa sy mpiara-dia aminy toy izao hitaterany Andrialaina Andriamasy izo Randriatsalama azy izao izay fanambarana izay. Nanaitra sy natezitra andreo vehivavy solombavam-bahoaka ny fanaratsiana be fahatany ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina. Ny antso ny mpitondra fanjakana mahefy izy ireo androany mba handray fepetra mifanaraka amin'ny voalazany lalàna mifeny serasera. Malalaka sala amin'izany koa ny toe-tsain'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina mamela malalaka ny mpanao gazety ifanerasera sy trandraka vaovao. Kanefa kosa na dia nomena antsika izay zo sy fahalalahana izay dia misy ihany kosa ny lalàna mifehy mahakasika ny communication. Ka ny communication dia tsy ekeny solombavam-bahoaka izay vehivavy mijoro eto indrindra izay vehivavy reny ary miara-miasa kaiky amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hoentina hitsikerana be fahatany
anakianana be fatany amin'ny zavatra tsy maripototra ihany koa indrindraindrindra entina anehoana fa tsy olona ray ity dia tsy mitovy fiaina ara-politika aminay tsy mitovy hevitra ara-politika aminay ka entina anaovana perturbation ny asa izay ataony izay hita fa mipaka eny amin'ny vahoaka eny fotony ary ankasitrahan'ireo vahoaka majinika izay misitraka izany amin'izao fotoana izao. Notsehiviny reto vehivavy solomavi-moaka reto tamin'ny ankapobeny ireo asa sosialy natao sy mbola ataony vadin'ny filoham-pirenena manerana ny nosy toy ny mahakasika ny fahasalaman'ireny sy ny zaza sy ireo maro hafa. Nanao fanambarana mihitsy ireo vehivavy solomavi-moaka androany. Fa niteraka resabe ihany koa indrindra tany amin'ny faritra avaratra ny fanotofana tany ao amin'ny faritra iray ao Sambava. Mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny ben'ny tanàna Toto François tetikasa entina hisorohana ny fiotsahan'ny tany no atao fa tsy famarotana tany amina olon-tsotra rany nambarany nanangona ny vaovao Jerry Edouard Sidol Farakotsiniany. Voalaza fa manototra vavarano ny ben'ny tanàna ny Sambava. Fefilo manamorona ny arabe mampitohy any Sambava centre sy ny tanàna eo amin'ny manodidina no simba ka nilana mpandrarahana amboatra azy. Manana halavana 100 metatra sy sakany 30 metatra ny fanotofana kasaina tao ho fisorohana ny fiotsahan'ny tany. Ny avinagnin-drano na zay zalafa totofa aty ny avinagnin-drano zao izy tena ry tsisy fifandrasana amin'ny avinagnin-drano ty ary io izy vatototro ary mbola tonga tety Tananarivo koa ny tegnako mbola nagnontany ino volagnin-jareo tinandre plan io mifototra karakory ty tokony alefa avy aty amin'ny vodipoty ty misy tsara raviny be raha nagnano andreo izy tokony ty mbola azo rectifieny ary tsisy vary ny ataonandre raha tsy vaharo ipoy. Nandalo teo nivon'ny filan-kevitra munisipaly tamin'ny faha-eniny volana novambra ny rara tapaka tamin'izany fa ho tanterahana ny asa nanaraka ny dingana rehetra tahaka ny contrôle de légalité tao amin'ny préfecture sy ny fandoavana vola tany amin'ny kitapom-bola mpanjakana zany. Tsy maintsy arovana agnanovana fefoloha ity sisin-dranomasiny ity raha tsy zegny ho tapaka ilalagna io satria ilalagna io lalagna Carrefour be izy io mampitohy ny Sambava jiaby amin'ny Sambava centre ary agny napampanjakana jiaby agny Sambava centre ary mampitohy Sambava Antalahy ny lalagna io. Mandeha nefa ny feo etsero fa misy manototra avy nan-drano zany hoe ny fiaonan'ny ranomasina sy ny ranomamy vaovao izay nodisony ny ben'ny tanàna. Olona iray nambara fa tsy nahazo io asa io no mitarika korontana ao Sambava. Marina fa toerana ny orona tamin'ny fanotofan-tany avokoa ny ankabeazan'ny toerana ao Sambava. Io tsy vaovao ao Sambava ny fanotofan-drano avy amin'ny vodi-pontsony koa jusque agny Belle-Souvia agny Antanamboa Soline samby nanototra bolo jiaby avy andao be ao ambany tragnon'ny patron io nanoto koa izy Villa Saint-Claude sisiny rano totofona be fatiary izy akoa io momba ambany jiaby jusque agny Ambodisatrana taontsika hoe agny misy ampandraraha raiky be fatiary nanoto tegna rano be many koa ary agny koa misy arony tegna rano be many tsy vaovao. Fanazava tamin'ireo olobe mila ravinahitra aty Antananarivo ny ben'ny tanàna ny Sambava tondra ny vaovao fantany fa marina avy any an-toerana. Resy lahatra ireto farany fa taoriny ny fiovoriana hafa izay nataon'izy ireo no namoaka izao fanambarana izao. Karazana fameregnana ny rano tany teo aloha magnajary satria avant-pont rifa mangokoka izy eo ary efa tahorana hitsofotra agny amin'le arabe goudronné mihitsy itoerana mety ho safodrano izy koa tsy asivana digue de protection manomboka avy agny ampandrozoana jusque ty zay olona ny candidat numéro tamin'ny latsaka maire teo samy nagnano propagande satria raha io fa hita loatra fa ratsy ary atahorana andravatanana za koa lany maire io totofagna zay amboary za koa lany maire totofagna izy fa magnano maire io ke ino koa raha ambesantsika amizay. Nandefa taratasy mampiato ny fanotofana ny ministère anivon'ny fiadina republika misahana nitetika asan'ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana. Mihevitra ny tena nomaleo tena ny commune Sambava ka mikasa ny mba ho tompon'antoka feno amin'ny fanatsarana ny tanàna.
fa heritaona eo alohan'ny fifidianana filoham-pirenena dia ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny CENI ao anatin'ny fikarakarana ihany koa ny lisy mpifidianana. Miazakazaka manampy izay vomeram-pirenena misana ny fifidiana izay ireo mpiara-miombonantoka amin'izao fotoana androany no nanolotra fitaovana anatanterana izany ny fandaran'asan'ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana teny an-toerana Iandralaina Andriamasy Zo Randriansalama. Tanjony vomeram-pirenena maleo tena misana ny fifidianana na CENI ny tsy hisy alatsaka ny romananjo ifidy sy feno taona ao anatin'ny lisy mpifidianana. Miezaka mikaroka hevitra vaovao trano ny CENI mba hatateraka izany. Ny CENI zany nanomboka tamin'ny 16 avril ka hatramin'ny 15 novembre farany teo zany dia tsy nipetrapotsiny fa nanara-maso an'ireo le zatovo izay nandray karapanondrom-pirenena nanerana ny district manerana ny Madagasikara. Ireny zatovo nahazo karapanondrom-pirenena reny zany dia natao tao anatina fichier anankiray nataonay hoe fiche de réserve. Tsy nikitihana ny liste électorale fa fichier hafa mihitsy zany zay zavatra amin'izao fotoana izao zany 200 000 nisan'ny zareo amintsika amin'ny teny izao dia alefatsika miverina makany amin'ny fokotany izy mba verifiena hoe tena marina ve le renseignement rehetrarehetra mikasika an'ireo tanora ireo dia ampidiritsika ao anatin'ny lisy mpifidianana izy. Etsy ankilany dia mitohy hatrany ny fanentanany CENI ny voaka malagasy mba ho avy eny anivon'ny fokotany anamarina ny anarana raha ao anaty lisy mpifidianana na tsy. Mitohy hatrany ihany koa ny fanampin'ireo fikambanana iraisam-pirenena sy ireo firenena matanjaka sy mpiara-miasa amin'ny Madagasikara any CENI. Mazava hoazy fa misy fivoriana arana-dinikasa ny fanatanterana izany. Raha ohatra ka tena hoe andeha ao anatin'ny mangarahara tanteraka dia teboka vitsivitsy no zavatra nodinihana teo. Ny zavatra anankiray voalohany mikasika ny recensement ny isan'ny mponina eto Madagasikara zany izay misy fetraikany ety amin'ny fitantanana ny fifidianana izay zavatra izay. Dia ny resahana teo ihany koa ny mikasika an'izay le lazainao teo izay mikasika ny resaka lalam-pifidianana. Ny resahana teo ihany koa mikasika ny hoe fitondran'ny CENI ny lisy mpifidianana amin'izao fotoana izao. Dia ny resahana teo ihany koa moa zany ny situation an'le volan'ny SACEM amin'izao fotoana izao hoe iza no contribution manaraka ahoana ny fomba fitantanana inona ny zavatra endrasana amin'ny 2018. Ny taremarika napetraka tamin'izay olo zany dia mpanjinina ary tsy maintsy hotratrarina ny zavatra eny teo farany teo zany zao dia ny Norvège zany hoe anampy ny contribution laza ihany koa ny Japon teo fa mety hiseritreritra ihany koa anampiana ny contribution an'zareo dia zavatra lehibe daholo moa zany zavatra rehetrarehetra resahany zany en 2018 zany zavatra zany. Androany dia nitolorana ny fandaran'asa firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana na PNUD fitaovana ahitana imprimante solosaina ary fitaovana serasera izay mitetina $2,000 ny voameram-pirenena maleo tena misana fifidianana. Nafomavao hafa indray kosa tsy mbola misy ny ivitoerana manofana ny notaire eto Madagasikara. Ho an'ny taona 2020 sy 2020 vina entin'ny notera eto amintsika ny anamora ny fikarohana ny didimpananana na ny amin'ny faritra aza no misy ilay mpandova isy ihany koa ny tetikasa entina miady amin'ny osika amin'ny resaka fandovana rojo ravaka miaro soa sy misy Razafinjatovo. Miaro ny fananany vahoaka amin'ny alalan'ny lalàna io no asan'ny prakteny mpanatosoratra na ny notera. Arak'izany, manan-kery eo amin'ny resaka lalàna ny fifanarahana rehetra na mpandalovina notera. Taratasy avoakan'ny notera zany dia manan-kery jusqu'à preuve, jusqu'à inscription de faux. Zany hoe tena misy lanja lehibe kokoa noho ny taratasy atao any an-trano. Natokana ho an'ireo olona manana mari-pahaizana maîtrise amin'ny lalàna ny fifaninanana idirana ho notera. Mariana nefa fa tsy mbola misy ivitoerana manokana manofana ho notera eto Madagasikara ka fizaran'asa mandritra ny 2 taona avy hatrany no atao rehefa tafita amin'ny fifaninanana. Après an'le maîtrise azonao zany dia postuler anao amin'le concours, io concours io dia alefa amin'ny avy any amin'ny ministère misy dia amin'ny étude rehetrarehetra ny notera izay misy eny amin'ny toerana misy anao. Ho an'ny taona 2020 sy 2020 vinan'ny notera eto amintsika ny miady amin'ny osika amin'ny resaka fandovana. Misy zany olona anankiray rehefa maty le olona dia manao acte de notoriété na fanamarina mampandova dia marobe ny indraindray alatsany le olona tokony mpandova ka rehefa mipetraka eo amin'ny acte de décès zany en marge zany hoe tsisy ny amin'ny acte de décès dia iala amin'izay ilay
mety ho fialana amin'ilay osika zany zay mety isy Hatreto azo lazaina ho mbola tsy ampy ny notera eto amintsika satria notera valo misahana mponina hatramin'ny 4 tapitrisa. Na izany aza ny tombo 27 nisan'izy ireo ka nanatevin-daharana izany izy 20 menada vao navoaka tamin'ny fomba ofisialy ireto. Niampita amin'ny vaovao any ivelany sika ny Etazonia. Tsy nisy ny ainana fohy nandritra ny asa fampirona izay nitranga tao New York omaly. Na izany aza dia olona 4 no naratra isan'ireo ilay lehilahy izay nanapoaka ny bomba teny aminy. Efa voasambotry ny polisy ity lehilahy ity ary dia nanao fanambarana manoloana izany ihany koa ny Maison Blanche. Voarakitra antsary ny zava-nitranga tao metro tsy lavitra ny Times Square nandeha tahaka ireo mpandeha rehetra ilay lehilahy. Nipoaka vetrany ny bomba vita tanana teny aminy tokony ho tamin'ny fitora sasa maraina tany antoerana. Tsy nisy maty saingy ireo tena nanakaiky indrindra ny fipoahana no naratra kely. Nokendrena manokana ity tompiantsonana ity no izy be olona indrindra raha ny fanazavany be ny tanàna ny New York. Efa tratra ny polisy ilay nahavandoza raha ny fantatra naratra vokatry ny nataony ihany koa ny lamosiny. 17 taona ity lehilahy ity Akaya Dioula no anarany avy any Bangladesh. Enton'izao no nahatongavany tao Etazonia. Fifanantonana amin'ny fianakaviany no antony nahafahan'ny hiditra tao Etazonia raha ny fanampim-baovao. Tsy mbola nolazainy mitandro filaminana kosa nanosika azy anao izao asa fampirona izao. Saingy raha ny fantatra dia isan'ireo voasariky mivondrona jihadisty ity lehilahy ity ary nanao fikarohana tamin'ny internet izy mikasika ny fomba fanamboarana bomba. Fifindramonina toy ivakana io no amaritany Donald Trump ny fanomezana ny visa F43 izay mamevahana ireo fianakaviana amin'ny sara toerana. Nilaza ny fio Amerikana fa tiany ampitsarana ny fanomezana izany. Tsy nahazo alalana hiditra ny Etazonia mihitsy ilay nanapoaka ny bomba raha efa napetraka hatrany am-boalohany io politika io. Izay no isan'ny nisongadina nandritra ny fanambarana nataony mpitondra teny ny Maison Blanche Sarah Sanders. No marina nandritra izany fa ity no asa fampirona faharoa nitranga tao New York tato anatin'ny iray volana sy tapany ka mpifindramona avokoa no nanao izany. Fa ho ampodina kosa ny ampahany betsaka amin'ireo andiatafika rosiana izay mampandry tany ao Syria izay no nambaran'ny filoha Vladimir Poutine nandritry ny fijanonana fohy nataon'ny fiaramanidiny tao Syria. Notsenain'ny filoha siriana Bashar al-Assad sy ny ministry ny fiarovana ao Syria i Vladimir Poutine tao anatin'izay nambara no anton'izao fanapa-kevitra izao ny efa nandresen'izy ireo tanteraka ny fanjakana islamika tao anaty roa taona izao ny tafika rosiana sy siriana no nifandrimbona niady tamin'ny fanjakana islamika naomby izany raha ho an'ny filoha Poutine niarahaba ireo andiatafiny ny filoha rosiana ary dia nilaza fa mirehare tamin'ny asa nataony ireo miaramila ireo atao anatin'ny 30 andro no voafaritra ampodina ny ampahany betsaka amin'ireo miaramila rosiana any an-tanindrazany ireo. Izay ny vaovao tato anatin'ny tapany voalohany LGD afaka fotoana foitsika mazava ho azy dia toy ao anatin'ny tapany faharoa ireto ny lohateny ao anatin'izany. Seurapgas niarana tamin'ny big tovolahy no entina ao anatin'ny ako nitsidika trano fandizana iray ihany koa Irina Andriamalala sy Anja Rakotondray. Horonan-tsary iray nahabe resaka ho an'ireo mpikirakira ny trano kala-pifandraisana nanomboka ny zoma lasa teo. Ny vaovao mikasika izay no entina ao anatin'ny insolite. Nasaina nitady ohabolana mikasika ny maso ireo sendra ny mpanao gazety ny Le JT androany raha ny valiten'izy ireo ao anatiny Oianao. Ireo dia isan'ny hoarahanao anatin'ny tapany faharoa mbola ho avy eo ihany koa i Francis Turbo anatin'ny miteniteny foana ny tenako dia mametraka ny veloma mandram-piona aminao mpijery indray dokam-barotra vitsy no hoarahanao anatin'izany doka varotra fanadiadiana izay miaraka amin'ny extra propre dia iampitana ao anatin'izay tapany faharoa izay. Natao androany ny fisariana amin'ny lalao momba ny vovon-tsavony extra propre izay notanterahana manerana ny Madagasikara nanomboka ny 9 oktobra hatramin'ny 30 novambra teo. Ny fepetrany takina dia tsotra be nanangana fonina extra propre anankitelo dia atao anaty valopy ampiana taratasy fotsy misy ny anarana
ny adresy ny CIN ary ny numéro téléphone. Misa 3 ireo olona notolorana loka ka anisany tsara vitana tamin'izany ny randrianandrasana Florent Mampionirina nandrombaka ny lelavola 5 tapitrisa ariary. I Rasoary manana Erlala nahazo motoscooter ary lalaon'Irina Aimé nomena fanaka fandraisam-bahiny. Afa-po ny mpikarakara satria mahery ny rahetsy isika no nandray anjara tamin'ny lalao momba ny vovon-tsavony extra propre. Tombony ho an'ny vovon-tsavony extra propre raha teo ny vidiny mirary izay 200 ariary. Ny extra propre aloha voalohany indrindra dia vovon-tsavony manadio tsara, manadio lamba izy, manadio zay sasanao aminy. Faharoa tsy manimba tanana, tsy manimba hoditra ny extra propre ary misy fofona citron manitra mety tsara ny lamba. mitoy ary ny logité tapany faharoa indray manomboka eto ary dia Francis Turbo hitanareo zao no miaraka amintsika manao ny ianao salama tsara fa misaotra faly miarahaba ny Rijatahina ihany koa dia faly miarahaba nareo namana mpiara-miasa dia miarahaba ny mpijery rehetra salama aby tokoa teniteny foanary ny vaovao any zany ny orana avy io zany hoe orana avy io zany tsy netreretinao zava-baovao dia manahoana loatra fa saingy vaovao le izy ny atony dia zao tena niteny foana teto hoe misy fotoana avy ny orana tetanarivo ty fa tsy avy eny aminay mbola voapirofo ndray zany androany avy ny orana angamba nanomboka tany amin'ny 5 ora tany taty fa maina ny teny aminay angamba izy zao avy be zao angambany no zay tsy fantatro eny satria tamin'ny 7 ora sy faefany teo ano niara tany andorany fotsy ary dia zao tonga eto zao fa rano atsy amin'ny posa ratsy tompoko eo amin'ny malakamy eo tompoko rano zany misy tôbila maty firy ao amin'izao fotoana zao dia indrindra moa fa reny tôbila mandeha essence reny zany rehetrarehetra zany dia ilazana amintsika fa dia tsy ho afaka ao anatin'ny rano isika ary ny olana ho anay mponina Antananarivo dia ny embouteillage ny lalany ratsy ny rano rehefa avy orana ary eo andray fanambojanary io dia tsy tapaka amin'izany misy fa dia mimakomana indray zany ny mpandeha avy any atsimo any fa dia eo indray ampitany siana eo indray le rano be eo dia efa zatra niny tsika lalolo manomboka any amin'ny jiramany anisony rana any dia efa manomboka ny embouteillage amin'ny lerany fa zay moa zany tsy tratra satria mbola vo maraina be zay mandalo eo ny ankoatran'izany ny vidim-bary izay nabe resaka teo ihany koa misy ny vaovaona lefa teo hoe vary sy nanodikodina vary tany amin'ny BNGRC nisy ihany koa ny valandresaka nataon'nga Rivo Rakotovao zay filohan'ny anteny merandoolona tsy fatako na tamin'ina moa nanaovana ny valandresaka io fa nisy resadresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety androany dia nanambary izy fa anisan'ny betsaka vary very isika eto Madagasikara indrindra fa ao aorianany famokarana la antsoina hoe post production rehefa natambatra ny mpanisa mahay azy eran-tany hono ny vary very eran'izao tontolo zao isa taona dia 1,200,000 tonnes isa taona ny vary very fotsiny eo famokarana azy noho zany mba tokony azo raisina ihany angamba zay tokony azo raisina lava be zay fanazavana zay fa efa nanaovako sketch tatsyamisy ny toerana fanaovana fety tatsy indray mandeha zay manomboka hatrany fanetsana dia misy fomba anankiray zay efa fanaotsika malagasy mihitsy manongotra le zanaka vary iny ombota natao ombo mata fotsiny any ny vehivavy mpanetsa rehetrarehetra mahay an'izany fa iny tsy genagenaina akory fa mbola akapokapoka amin'ny ranjo koa mbola hiala le tanytany zay tokony hoentin'io vary io any amin'ny toerana ambolena azy ary rehefa avy eo tsy eo amin'ny tanyketsa io ihany izy tsy genagenaina izy mandeha makeny amin'ny moron'ny tanimbary makeny amin'ny tahalaka zany na makeny amin'ny valapary fa atsipy atsipin'le mpanetsa zany zavatra rehetrarehetra zany dia mampihena ny vokabary daholo vao maika moa misy dingana lava be eo hatrany amin'ny fijinjana mijinja vary dia misy lerany tompoko sy misy androny izy io hoe mila hoe masaka tsara tsy atao mantamanta loatra ary tsy atao masaka loatra fa raha voiny masaka loatra iny didinao ny vary dia mihintsana daholo eo amin'ny fotaka eo amin'ny tanimbary eo zay ho sarotra ny maka azy fa avelany toatrahany iny dia mbola eo amin'ny fikapoham-bary ihany koa dia mbola misy vary very any ndraiky io satria ny saloim-bary iny dia mbola misy voam-bary 5 amanenina mihoatra n'izany farafakely 5 amanenina atsipo hoan'ny omby any dia zay zavatra zay mitambatambatra akoatra ny mipitipitika any hoan'ny akoho sy ny namany any zany zavatra zany mitambatambatra itsika zao ary moa rehefa mitsipombary rehefa alohan'ny hahandro vary dia mbola mitsipona akotry atambaro izay zavabery rehetrarehetra zay mitombona le
1 milliard 200 millions de tonnes zay voalazany arrivera kotovao teo tarimarika ny raisiny avy any andafy any moa zany le izy ankoatran'izany teo ihany koa ny vaovao avy any États-Unis any zay nisy an'le fanapohana bomba niseho tany manantaniny iny zay mbola tsy hanomezako tsiny foana ny fanapahan-kevitry ka Donald Trump marobe ny olona tsy membo-kevitra amiko hoe tsy mirevy any Trump tsy manao loha ambotofotsiny zao hoe tsy mirevy maintoditra tsy mirevy vahiny mipetrahana reo tompoka eo amin'ny toeran'ny Donald Trump ary mipetraha eo amin'ny toeran'ny Amerikana sasany fa satria tsy voatery hitovy hevitra ny olona rehetrarehetra fa mibetsaka ny olona tsy tia azy fa betsaka koa ny olona tia azy matoa izy lany filoham-pirenena Amerikana iny ny tiandry zareo ny fanapahan-kevitra nataony io dia zavatra nolazainy tany amin'ny propagandany daholo ary mbola voapirofo ihany zao fa mbola le mpifindra monina vao vetivety satria mpifindra monina daholo any Amerikana tsisy olona mipoitra tao hoe iny nisy port rouge de reny tsy le port rouge io manjakanjaka any io fa le mpifindra monina rehetra de ireo voapirofo voaenitaona le bandio zany hoe mbola tsy misy taranany ao zany fa mbola olona vao avy any Bangladesh io nanapoka bomba tao bomba totomy bomba zany le ko tokony mba hianatra napoka bomba rehefa anao ohatrany ihany izy zany fa nisy maty le riara saky maty tao izy rery saky maty zavatra ohatran'iny ny fanapahan-kevitra iny ataony Trump iny zao iny koa natao fanatanterahana ny zavatra nitapahan'ny congrès américain hoe atao i Jérusalem no atao renivohitry Israely fa atezitra re ty olo izay ary fanapahan-kevitry ny congrès ko ataony ahoana azy efa fanapahan-kevitry ny congrès américain efa tany amin'ny 5,700 izy io nitaterahany le izy de tezitra mony olo Donald Trump tena manao aloha ambotomitsika izay ary matoa tapaky ny congrès tapaky ny vahoaka américain dikan'izay fa tsy hoe koa hoe zavatra tsy tiany vahoaka américain no ataon'ny congrès fotsiny eo de fa io zany fekevitry ny congrès zany mety hiteny nareo hoe congrès tamy 5,700 ka tokony foana ny congrès ty afara le fekevitra raha ohatra ka zay lava be moa zany resaka zany fa angambany za zany maniry mihitsy rijata ina andaotsika anao fandarana hafa mihitsy momba an'io zavatra io dia andao atao tabatra boribory na atao anaty légité na tsy atao anaty légité andao mba hiresaka an'io resa-pirenena io fa anisany zavatra mahalina ohatrany mahamalina am'le hoe Champions League zany ady va ny PSG am'izao fotoana zao amin'ny 14 février Saint-Valentin i Real de Madrid any Bernabeu no anaovana any Madrid zany no anaovana ny lalao mandroso amin'ny 8e de finale Champions League hahita zavatra ny tsika ty re olona Chelsea no adversaire ny Barça ny koatra zay tsy raha eny ary iresaka kely ny ako ny fampisehoana indray tsika seho rapigasy ny rana tamin'ny biga tovoa no entina amin'ny ako anisan'ny fotoana zay nanehoana ny fanovana entina ao anatin'izay rap izay ity fampisehoana ity fa ny akoatr'izay dia nisany koa ny trano fandihizana zay nankalaza ny fadimy taonany hoentiny Rina Andriamalala sy Anjara Kotondrainy amintsika. Namerina indray ny lanjan-drapigasy ny asabotsy ariva teo i Bigatovo, kolotsaina manome aina ny hip-hop. Noezana ny tondrana fanovana ihany koa ny rap taloha nisy eo niarana tamin'ny tovolahy Boty Radio. Nambarany Bigatovo tamin'izany fa fotoana izao anarenina ny rap malagasy. Ho fanomezana fahafa-po sy hitondrana feo vaovao eny an-tsofiny maro dia asainy mpankafy rehetra iaino irakira vaovao Boty Radio izay ahitana ny Arao, ny BPM, Atsikaby ary Alavitra.
tanterana ny farany herinandro teo ny fankalazana ny fahadimy taona ny trano fandihizana jet club nampiavaka azy teo ny tanterana ny fisianina losa ny fifaninanana isan-karazany. Tahaka ny efa nanamarika ny toerana dia nanafana ny dina nandritra ny fotoana. Nanafana ny soa ireo mpanakanto efa fantadazy hatramin'izay eo amin'ny fikosehana kapila toandry CMC. Ny ampadehantsika zany zany hanetanantsika eny amin'ny piste adroniala dia misy guest CMC iarahana amin'ny CMC sy ny DJ zany efa misy ato amin'ny jet club ihany dia misy Ayams Boys ihany koa. Zandry didivy moa iloda toatra ny fianakaviana tsy haiko na zandry akaiky na posana eny eny amarino zay zalary ohatra ka mahafinaritra ka tsara mihitsy misy chorégraphie ohatra reny mampatsivony ihany koa fa tsy ampatsivony tenena ihany koa fa rehefa misy mariage reny tompoko rehefa misy fetifety-pianakaviana ohatra hoe mariage reny tsaratsara kokoa maka ny zalary reto hampanao chorégraphie satria rehefa manao chorégraphie le olona le asaina ato dia misy anjalary eo hoe mahafinaritra foana zany ny ambiance dia sosikevitra zany atao anareo zay mbola hitofoka ao anatin'izany resaka mariage zany na manao fety hafa ie ijery vaovao hafa kely sika mahakasika ny tambajotra internet no resantsika ahitana hoe mitondra zavatra tsara izy ity mety mitondra zavatra ratsy ihany koa indraindray ny Facebook na ny YouTube horonan-tsara anankiray izay niteraka resabe nanomboka ny zoma teo izy ity no nalefa teo amin'ny internet tovolahy kely anankiray izay mitantara ny fampijaliana izay mahazo azy any ampianarana ataon'ny mpiara-mianatra aminy ny reny no naka nyity sary ity ary dia nandefa izany teo amin'ny tambajotra niteraka alahelo tamina olona maro ary tao anatin'ny zay ny olo-malaza maro dia maro izay nanoana nyity tovolahy kely ity nandehany koa nefa ny resaka hafa sy ny fanadihadiana izay nataon'ny olo-kafa ary dia nisy ny resaka hafa mahakasika ny reny nyity zazy ity nivoaka ndao arahana ny andinidiny ny zomalasa teo no niparitaka tao amin'ny internet ity horonan-tsary miendrika fijoroana vavolombelona ity Keaton Johnson no anaran'ny zazalahy amerikanina izy ny reny no naka ny sary 20 tapitrisy ireo olona anjery ny horonan-tsary tao amin'ny YouTube nahatratratra any amin'ny 7:03 etsy kosa ireo nizara izany tao amin'ny Facebook toy izao ny sombiny tamin'izay fitaraina ny Keaton izay iomezan'izy ireo ny oriko lazainy fa ratsy taria lazainy fa tsy manana namana koa rahan'izy ireo ronono ny lohako takoseny amin'ny jambon ny akanjoko dia torahany amin'ny mofo rehefa fotoana amin'ny fisakafoanana nafonja loatra ny fitantarana nataony Keaton satria sady mitomany izy no mitantara betsaka ireo ny etsi-posy nangoraka tanteraka azy nisy olo malaza marobe tao anatin'ireo onenan'ny Keaton isan'izany Rihanna, Snoop Dogg, Katy Perry eny fa na dia ny zanaky ny filoha amerikana ihany koa azy Donald Trump Jr sy sokajin'olona ambony hafa samy nanome fankahirezana sy niderany risim-pona nananty zazalahy ity izy ireo taony nanasa azy ijery maimaim-pona ny fivoahan'ny Avengers amin'ny herintaona toa ny Chris Evans eo ihany koa ny nanasa azy ijery kickboxing tahaka ny Joe Schilling ny zanaky ny filoha amerikana azy nilaza ho vonina ampy hatrano ny Keaton mihitsy mandritra ny fijerena match iray ny États-Unis nisy mifanangonana vola ho an'ity zazalahy kely ity ka tafiakatra hatrany amin'ny $5,400 izany hoe 470 tapitrisa ariary eo raha vola gasy
mpikirakira internet marobe no ny fandrimbona atao anatin'izay. Nalaza vetivety ny hashtag stand with Keton. Arakaraky ny partanty horonan-tsary ity nanaovan'ny mpikirakira tambazotra sasany ny fanadiadiana mikasika ny fiainan'ny Keton sy ny reniny. Teo ary no natezitra ny maro satria dia nisy nanao capture d'écran ny sary famoakan'ny Kimberly Jones reniny Keton. Tsikaritra tamin'ireo sary sy statue zarainy fa mpanavakava-bolokoditra iringiriny kay ny reniny Keton. Feno sary manindraindra ny Ku Klux Klan ny fotoanan'ny fanandevozany tany Amerika ny kaontin'ny reniny. Taorian'izay dia nakatony tanteraka izay kaonty izay. Betsaka indray ireo niverina tamin'ny fanapahan-keviny taorian'ny fahafantarana ireo rehetra ireo. Fanararotana sy filalaovana fihetsepon'ny rehetra nijery ny horonan-tsary ary fitediavam-bola no nataon'ny Kimberly reniny Keton. Iry anazy zao isana mafa ny tweet ny toro fiantrana ho an'ity zazalahy ity. Nanjavona ihany koa ny roy nanangonana fanampiana ara-bola ho an'ny Keton. Not okay. People that are different don't need to be criticized about it. Mazava misy le fanambarana azy mazava zegny mazava raha koragniny zegny. Zany hoe zay resaka mahakasika ny reniny zay dia tsy milaza hoe tena hiara-ny fampijaliana tokoa hoe satsia zany any ampianarana mety tena nisy an'izay tokoa izy fa ino moa zany ny tantara hafa mbola mitoy ny resa be mahakasika an'iny indrindra any États-Unis. Aza miniminy foana an'le zavatra mivoaka amin'ny réseaux sociaux amin'ny internet reto a. Satria tena be dia be ny olona indrindra fa itsika eto Madagasikara dia miroboka be efa voalaza tamin'ny internet mihitsy ange hono fa le vary plastika iny tsy matoky lolo mihitsy taiza koa nisy plastika hoanin'ny olombelona fa nareo koa dia mampiresaka fotsiny. Hoy ianao ary farany. Andro maneran-tany ho an'ny fahitana androany efa noresahantsika teo ihany zay ary dia ny teto amintsika moa zany androany vao tena nankalaza an'izay raha toka isaky ny 14 oktobra no tena andro fankalazana ho an' izay fahitana izay mahakasika an'izay ary ny hoy ianao fanontaniana napetraka teny an-dalambe teny ohabolana mahakasika ny maso. Amlaza ohabolana na ohampitenenana na fomba fiteny mikasika amin'ny maso momba maso. Tsy matadidiko. Maso aloha zany tsy haiko aloha ny maso zany. Tsy mahay an'izany maso mijery fitaratra vita dia hevitra anatiny foa no hita. Inona zao ny hevitra izay? Hoe zany hoe rehefa mandinika amin'ny masonao dia tia fantatra zavatra avoaka amin'ny fonao izy rehefa mijery ela amin'ny maso dia mahafantatry ny ao am-po. Maso ivo zao. Le maso le momba maso mbola tsy maharakaraka zany tena marina ny tena. Tena tsy manakambara lesaka zany. Ataovy toy ny alakandriamaso dia alakandriamaso hoe raha sarobidy zany ohatra hoe maso zany sarobidy dia atandrovana ohatran'izay ohatra hoe manao zavatra dia ohatr'izay. Hoe azavarim-barin'ny lavitra fa mba mijereo any ambany maso ohatr'izay dia tsy mijery lavitra fa ny eo akaiky. Tsy atoraka tsy akivilivily nefa malasa lavitra maso zay. Matadity fa ohatrany ambesa kely atopiny maso ambesa zafady volan'ny maso tsy mba kilema. Inona zao ny hevitra izay? Zany hoe zavatra hita zany tsy ho kilema an'ilay olona mihitsy ny fahafantarako azy satria hoe volan'ny maso tsy mba kilema. Dia hoe aza midiridiry ohatra ny voamasonomby zay dia zany hoe le olona tia vandravandra tia mijery anao mabanjina anao reny ny omby mantsy rehefa mijery dia ngeda be masony dia zay no mahatonga hiteny an'izay. Zaho mahita ray ny anaty misy ray lavabe le fahasololo ianao tsy ho lavabe fa ny azy zany masotsokona ka zay kely ananana no ahiratra le zary zay tena mahalaza zavatra betsaka mihitsy zay masotsokona ka zay kely ananana nahiratra misy ihany koa ny hoe ny tsiny tsy misy maso fa mahita
tsy manatandroka fa manoto tsy mananify fa manaikitra ary dia ny tsiny zany fa tsy tena nisy hoe maso fotsiny tao anatiny fa ny fa fiteny ihany koa ny hoe varivariny lavitra ka tsy mahita ny ambany maso izay mety hoe tsy voateny teo fa ny voateny teo dia marina tsy hita mihitsy le oabolana nefa za obolana tsotra kely iny zay fa tsika varimbarina ny lavitra dia tsy nahita ny ambany maso teo mamatsy eny ary aloha hijery ny toetry ny andro sika ho an'ny rahampitso aloha ny faritra avoatany sy faritra mahajanga zany hoe faritra andrefana mety isy ny orana ary voamaraina mety isy an'izay orana izay sy ny kotroka itoy saika tontolo ny andro kosa ny rahona andrakotra n'ireo faritra efatra hitantsika ireo tontolo ny andro na dia tsy tokony ho betsaka aza ny ranonorana ao anatin'izay tontolo ny andro izay ny faritra hafa kosa antsiranana Toamasina Toliara dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritra anisan'ny tena mamaindrindra Toliara 5-30 degré ny atoandro tena mafana dia mafana ny faritra izay anangatsitsika teo aloha ny akatra ihany koa sorana izy manao an'io Toliara tsy sorana mihitsy ny faritra hafa Fianarantsoa Antsirabe Antananarivo dia niakatra ihany koa ny maripana ambany indrindra 6-7-20 20 niakatra ireo zany hoarina tamin'ny ny faraparany herinandro iny izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro izay ihany koa no azo resahana atao anatin'ny logité raha tsy misy resaka hafa ianao resaka Toliara kely vetivety fotsiny angamba alohan'ny tena marana antsika ny fandarana satria tiva Toliara ihany tao anatin'ny météo teo ny vaovao avy any Toliara zany lazain'ny namana avy any fa dia tena anisan'ny mahafinaritra ny tanànan'ny Toliara amin'izao fotoana izao akoatra resaka teto zany anisan'ny mahafinaritra ny tanànan'ny Toliara madio ny antony dia misy polisy mpiasan'ny commune anankienina mitondra bisikileta manerana ny tanàna mandehandeha fa zay tratra manao maloto na manary maloto manipitsipi fako dia samborona avy hatrany ka ampandoavana 3 alina ariary avy hatrany rehefa tsy manana 3 alina ariary ianao dia miditra violon avy hatrany zay fomba tsotra police communale io zany sa hoe police communale fa tsy police nationale any commune urbaine ny Toliara zany anampina ny ezaka efa nataon'ny Toliara tao satria efa naseko teo moa zany ny sary avy any Toliara tamin'ny herinandro teo iny fa dia mbola misy an'izay ihany raiky io ary zany zavatra zany dia maninona zany mahatonga ny eritrrehetra maninona tsy mba hitarina eraky ny commune urbaine rehetrarehetra zany aiza moa ny tiako tenena amin'izany voalohany indrindra dia ny eto Antananarivo hoe azo ampiarina nge zany fa dia ny volonté na ina moa zany ny rispo fahavonorana hanao azy ny finiavana hanao azy no ohatrany somary mankimanky kely mihitsy 1-20 nefa voasambotra zao tao anatin'ny herinandro tsy haiko na herinandro na firy andro nanamboarana an'izay zavatra zay 1-20 nefa voasambotra amin'izao fotoana zao ary dia madio vokatra zay i Toliara satria tsy ho ary voasambotra daholo igny izy manao maloto rehetrarehetra fa vao maheno fotsiny hoe misy an'izao ny any aza mba manao maloto tsony zalahy mitandrina ny olona eny ny soa fiana sa ro mahavoka sa saotra anao nitondran'izay taritra kely izay avy any Toliara saotratsika rehetra ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany rahampitso indray ny fotoana manaraka amin'ny fitora sasany veloma tompoko Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.
Tropicana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io a Kyle araha mampilaminana ny Le JT miaraka amin'ny vokatra Fender. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo isafidianana. Manitra, mamiratra, mateza.